fa rehefa tonga eo lay fitondrana ity zay fitondrana ny orina tamin'ny tsy fanarahan-dalàna ka raha ny tokora hiaina ao anatiny tsy fanarahan-dalàna izay ka azagaga isika raha toka izao ny zava-misy ankehitriny. Raha-bahantsika rehetra iresaka kely tsika mahakasika ny fifidianana solo-mavambahoaka iny satria hatramin'ilay andro ny fampelezan-kevitra mihitsy aza rehefa nisy ny tsy fanarahan-dalàna maro izay nataony mpitondra fanjakana izay nitarihina Andriamatoandry Rajoelina mihitsy aza no nandeha nandika ny lalàna ny artikla faraika amby enimpolo mifehy fampelezan-kevitra trino dia nao fampelezan-kevitra dia mbola sahan'ny Rajoelina ny teny fa tsy misy lalàna manakana ny filoham-pirenena tsy hanao fampelezan-kevitra. Dia mipetraka ny fanontaniana hoe ahoana marina ny lalàna eto amintsika. Zay anankiray izay fa nandritry ny fotoanan'ny fifidianana tena hoe maro ny tranga tsy fanarahana lalàna niseho nanerana ny Madagasikara, tsy hoe Antananarivo rehetra ihany na taiza ihany fa presque manerana Madagasikara, Diego, Andro, Mahajonga, presque Tamatavy manerana Madagasikara tsy fanarahan-dalàna. Izany rehetrarehetra izany misy proof, misy vidéo mialohan'ny fotoana hifidianana ary dia efa misy paikady fikafika napetraka ireo olona ao amin'ny fitondrana mba hangalarana vato fa niparitaka ilay enregistrement. Reto foana mangala bato amin'ny tarana teto. Izany rehetrarehetra izany anao izy mpangala bato ty. Minoay ianareo fa mbola hoy izy ny CNI rehefa hamoaka ny voka-pifidianana miaraka amin'ny HCC fa azo raisina fa tsy mitombina ny fitoriana. Dia ho aizy tsika eto Madagasikara raha izany zava-misy izany foana ve? Dia izao indray misy tranga zao any Antsiombe, any Tsiombe Toliary, midorany vahoaka hono ny biraon'ny CNI misy ny PV sy ny tariny zany satria hono ny vokatra mahitany CNI tsy mahafaly ny vahoaka raha ny marina masy dia hoe mitarika hono raha ny vaovao voaray mitarika ny Irmara izany hoe ny kandida miaraka amin'ny Rajoelina any an-toerana ka tsy faly ny vokatra io ny vahoaka dia midorany zareo ny bureau. Izay ny vaovao navoaka ny direction régionale de la communication et de la culture Androy. Tsy azoko ataoko aloha ny teny hoe ny vahoaka no nandoro no fato fa mety ny vahoaka tokoa nandoro azy ary mety tsy ny vahoaka. Le vahoaka resako eto hoe le mpanohitra dia mety tsy le mpanohitra, mety hoe le mpomba ny fitondrana mihitsy ary hoe andao dorana ny vato amin'izay tenenina fa ireo mpanohitra ireo nanao amin'ny zavatra io na tena ny mpanohitra mihitsy nanao azy satria tsy tiany vahoaka intsony ny tsy fanarahan-dalàna tsavan'ny vahoaka fa tsy ny safidin'izy ireo no navoaka ny CNI. Dia izay niteraka n'ilay fandorana anty biraon'ny CNI any an-toerana ity. Raha Ambatondrazaka moa efa tsy tenenina intsony any Faratsiho tsy tenenina intsony satria mitarika indray Ramilson ilay candidat mpifaninana candidat numéro 3 mpifaninana amin'ny Lalatina dia milaza Lalatina fa mangala-bato ihany koa Ramilson raha ny tokony ho izy dia tokony hitarika amin'ny salanisa ambonimbony kokoa zany izy, zany hoe minisam-bato Orivo Mahery eo ny tokony elanelana, zany hoe mitarika Lalatina, zay hoy izy Lalatina. Dia eto dia tsaroako ilay teny Lalatina rehefa vita ny fifidianana filoham-pirenena tamin'izany fotoana izany hoe hoy izy tamin'izany fotoana izany hoe
efa naneo ny safidy ny vahoaka efa mandeha zao ny voka-pifidianana Vonjimaika aleo a mba tsy kitikitihana ny voka-pifidianana fa ny mpanohitra zany foana rehefa resiny zareo de milaza akala sy atsanga tsy manorana de zao ndray resy izy de ay mahay mitaraina de zany hoe rehefa ianao zany mandresy de tsy mahazo mitaraina ny ankila fa rehefa ny ankila ny mandresy de anao afaka mitaraina fitiavatena zany de zao ihany koa ny antony mampitonga ny tranga rehetrarehetra eto Madagasikara zao a de ny fitondram-panjakana hoy zao satria manino satria fitondram-panjakana ankehitriny a tsy mahatsapa-tena mihitsy fa efa tsy ilain'ny vahoaka intsony agny zareo amin'ny ankapobeny marina fa mbola be deabe ny manoana zareo fa efa be deabe ihany koa ny mahatsapa-tena efa tsy rariny intsony ny zavatra ataon'zareo ka manohitra de ny zareo mbola mihevitra hoe mbola mamy vahoaka ny zareo de mbola atao ihany le fikafika le hoe andeha angala-bato sy ny sisa de nefa io lasa doran'ny vahoaka ny seny satria ny vahoaka efa leo ny vahoaka hoe efa tsisy clé intsony ty fitondram-panjakana ity tsy faly amin'ny vokatra io zahay mbola fandorana fotsiny ary zany fa ho hitantsika hoe mety hanao ahoana ny zavatra iseho aorian'ny vokatra ofisialy ary raha toka tsy ny safidin'ny vahoaka tokoa no mivoaka fa ilay zavatra efa ny précautionareo mialohan'ny fividianana iny de ho hitanareo tsara hoe hanao ahoana izany vahoaka izany zavatra tsy mbola nisy tao anatin'azo ny fahalovatena zany hoe fividianana mahoaka misy korotana izany fa rehefa tonga eo le fitondrana ity zay fitondrana ny orina tamin'ny tsy fanarahan-dalàna ka raha ny tokora hiaina ao anatiny tsy fanarahan-dalàna izay ka azagaga isika raha toka izao ny zava-misy ankehitriny tsy tokony hagaga fa io ny ACC no miaro sy mametraka io fitondrana io eo zay olombitsy tsika vahoaka moa tsy manana fahefana tsy hoe tsy manana fahefana fa tsy sahy itsika satria tsy manana hery tsika ahafahana manohitra satria ny zareo ny fahefana any zareo ny basy any zareo ny zavatra rehetrarehetra ianao mity an-dalambe avy de rahatsahany zareo ny raha ny masonao avy de tsy fantatra intsony de zavatra iseho tsisy te haratra intsony ary tsy ilainy eto amin'ny firenena intsony zany raha mandrika izany satria efa be deabe zay be deabe ny raha mandrika kanefa tsy mitondra fanovana tsy mitondra fanovana ny raha mandrika hatramin'izany koa zao hoe ry mitondra fanjakana mba sivo fieritreretana ihany mba enoinareo ihany ny vahoaka manana nareo fieritreretana fa efa tsy izy tsony ange zao zava-misy ankehitriny zao mbola any androa io fa raha ny ao Antananarivo indray no mihetsika raha Antananarivo no mihetsika de miantsifina raha ny Fianaratsoa no mihetsika Fianaratsoa tsy hetsika mazava ho azy tsy hetsika Fianaratsoa kay ny andray efa nareo ny Fianaratsoa satria Fianaratsoa nisy nazaonareo vatomondrila da fidianana filoham-pirenena de zao ihany koa Fianarasoa nazaonareo vato tsy hoe akory Fianarasoa ny nandra tsy hoe Fianarasoa ny vendrana fa ny malagasy misy no nampahantraina zay angambany nampahatraina ny malagasy satria zay ny politika mpanjakana ny asa teto hatramin'izay nitondran'ny zareo zay satria mbotena ny fampianarana mbotena ny zavatra rehetrarehetra amin'ny ankapobeny de azakatsika raha toka hoe lay olona tsy mahatakatra tsy afaka hijery hitsinjo lavitra intsony zarany vahoaka aza misy ny hoan'ny zareo androany ka aza mifanimetsiny tsika malagasy raha toka misy olona mividy andrao andramanana satria raha manana nanome azy 10,000 ariary raha koto nanome azy koveta de vidiny satria zarany aza manana koveta mba tsy mividy koveta intsony izy rehefa nasalama zarany aza manana 10,000 ariary no ahafahany mividy fary tsy haiko 1 kilao sy sasany ve satria nampadoina ny vahoaka somaina ny fampianarana rehetrarehetra
sombaina gny fampianarany atao zay fomba akivy ny mpianatra am'izao fotoana zao mpianatra amin'ny université ohatra satria tsy mihena misitraka ny zony araka ny tokony izy borsa atao tara zany rehetrarehetra izany de aiza raha toka anaonao vatany fianaratsoa fa tsy hoe vendra ny fianaratsoa zay ngamba rasotsika rehetra de samy tain'Andriamanitra fa tongava saina nareo mpitondra fanjakana satria raha mitovy zao zavatra izao tsy madika tantara ity satria tsy hiaritra mandrakizay ao ny vahoaka efa niaritra 5 taona de mbola hiaritra 5 taona manaraka indray ve raha tsy hiova ny fomba fitantanana raha tsy hipetraka ny mangarahara raha tsy hipetraka ny fanaran-dalàna revoaka malagasy tongava saintsika efa tsy hisy intsony izany zavatra izany tongava saina iny fividianana iny nahafahantsika manovany tantara kanefa ny safiditsika indray no sombainy zareo tamin'ny alalan'ny fangalarana vato ireny zavatra be deaibe preuve be deaibe niseho nandritra ny fotoam-pividianana ireny de marary ny ve non tsy rary ny tsony jiro raso